Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady faha-10 ny volana septambra amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy 11 ny volana septambra amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana raha ny toetry ny andro eny an-dranomasina. Hidirantsika avy hatrany ary ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona mandalo indraindray any amin'ny morontsirak'i Sava ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Mety hahatratra 45 kilaometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Ny onja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Mety hahatratra 2.5 metatra rehefa manakaiky ny tendrony avaratra. Ho an'ny tanjona Angosy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, mety arahina tandrifin-drahona any avaratr'i Toamasina ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora ny any avaratr'i Vatomandry, hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'i Soanieran'Ivongo sy Mananara Avaratra. Ho avy avaratra atsinanana kosa izany any ankafa ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1 ka hatramin'ny 1.5 metatra. Manoro hatrany Taolagnaro, Andrahona mitsitokotoko ary ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora rehefa mankany amin'ny tendrony atsimo. An'Onjabe na Hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1.5, hahatratra 2 ka hatramin'ny 2.5 manakaiky an'i Taolagnaro. Noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena kosa, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora, hahatratra 45 kilaometatra isan'ora ny alina. Hahery ny ranomasina ary avy ny onja manodidina ny 3 metatra hisy ny alin-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy kosa, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. ary ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora, ho avy atsimo amin'ny alina ka ho 19 kilaometatra isan'ora, ny onjabe na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2.5 fa hidina miandalana izany rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 1.5 metatra. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro kosa, andrahona vitsy ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4.5 ka hatramin'ny 1 metatra. Mety hahatratra 2 metatra any atsimon'i Morondava amin'ny fiandohan'ny fe-potoana fa hidina miandalana ihany moa izany rehefa atoandro ny andro. Ho an'ny tanjona vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 19 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4.3 ka hatramin'ny 1 metatra. Ho an'ny morontsiraka Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hisy ny oran'ny tandrivilahona malana manakaiky ny Nosy Be amin'ny maraina na ny alina ary ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja hatrany ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 1 metatra amin'ny ankapobeny.